Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 24 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 25 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano sy ny hamafin'ny rivotra fa manentana antsika mpampiasa ranomasina hatrany mba ho malina eny amin'ny morontsiraka. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana Mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra atao 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona vitsy fa mety hisy orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy avaratra ny rivotra ny maraina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo miandalana kosa rehefa misandratr'andro ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.5 hatramin'ny 1 metatra. Hanonja be any atsimon'i Toamasina ka ho 1.5 metatra ny haavon'ny onja. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1.7 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Hisy ny alon-drano madinika avy any atsimo andrefana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboho, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Tanjona Ankahaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Anorambaratra manakaiky ny morontsirak'i Melaky, ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra, hahatratra 1.5 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Anorambaratra amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora, hisy tafiotra rehefa anaty oram-baratra. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.5 hatramin'ny 1 metatra. Hanonja be na hery ao anaty oram-baratra ka mety hahatratra 1.5 hatramin'ny 2.5 metatra ny haavon'ny onja. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorambaratra amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadimy mpanonja ny ranomasina ary hisy ny tafiotra anaty oram-baratra. Ny haavon'ny onja kosa 4.3 hatramin'ny 1 metatra. Hanonja be na hery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra ka mety hahatratra 2 hatramin'ny 2.6 metatra ny haavon'ny onja.